Potosa tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo renivohitra Analakely ny sabotsy tolakandro 8 novambra 2024 teo ny fiaonan'ny tompon'andraikitry ny fitaterana eo anivon'ny commune no tarihiny talian'ny fitaterana sy ny fifamezivezena an-tanàn-dehibe Andriamatoa Ravelson Landy sy ny mpisehatra eo amin'ny fiarakaretsaka an-drenivohitra miampy ny vondron'ny taxiville Matianina ary ny Omavet. Votoatin'ny fiaonana dia ny isian'ny fiaraha-miasa matotra eo amin'ny roatonta ka ny baribary ny aretina mpahazon'ny taxi sy ny tetikady ialana amin'ireo fiarakaretsaka clandestin tsy ara-dalàna izay mamono ny asany nandritra ny taona maro ny fanesy. Tafiditra tao anatin'ny fandaharam-potoana ihany koa ny fandinihana ny boky nandraikitra ifampifehezan'ny tebotota. Nivoatra tamin'izany ny amoahan'ny commune carte magnétique de conformité tsy aloha vola sady manan-kery mandritra ny 2 taona aorian'ny fitsirihana avy eny amin'ny Omavet. Mazava tsara ny asa sahan'ity sampanaray ao amin'ny commune ity izay tsy mitovy velively amin'ny an'ny DGSR. Toerana iray ihany moa no anaovana izany eny Ampasabito. Hisy ny fepetra vonjamaika mialoha izay ka sertifika no omen'ny commune mandra-pipetraka ilay carte magnétique. Nitondra fanampanazavana ny talen'ny fitaterana sy ny fifamezivezena an-tanàn-dehibe Andriamatoa Ravelson Landy. Araka ny efa fantatsika hatramin'izay zany dia manomboka amin'ny 2018 izay fanindrina anombohana n'ilay fitsirihana fiara eny amin'ny Omavet eny Ampasabito. Fa hitantsika teo efa niova be ilay cahier de charge tao aoriana amin'ny fampiresahana matetika tamin'ireo taxi Matianina dia hitantsika teo koa fa tsy dia nisy loatra ny tena hoe fanakanana na fitsipahana an'ilay izy dia raha mahita mbola isy fanatsarana milohan'ny tena andaniana azy farany. Tamin'ny piralaina sy fanajana tanteraka ny fizotry ny fiaonana tetsy amin'ny lapan-tanàna Analakely ary taoren'ny fifanakazan-kevitra dia nijoro teo anatrihan'ny mpivory ny vondry ny taxi Matianina na ny VTM.